Za tsy anivavaka fôtony zay le araka réalité hitako agnatin'ny fivavahagna io zegny, io zay karaha sous forme hoe, surtout hoe artiste zao ty hitako agnatin'ny raha zegny, misy artiste sasany magnano faux pas zegny rô zegny mijoboko agnatin'ny fivavahagna ao zegny, karaha ataoko fiarovan-tegna andesindreo miaro tegnandreo zay raha io. Rô koa zay fa parapare fiaignanandreo, ialanao kody fiaignanandreo taloha, azonao, karaha hitako mankadala zay aty amizay zegny le raha zegny. Eo la famille, ray aman-dreny, zandry, zoky, anabavy, rahalahy, zay ato amin'ny Rex Podcast miaraka amin'ny ranabavy Nora. Bon, za ravoravo bôka tsy ampoiziko Nora e, tegna sasapô nahita anao jour ty, mbola tsara tsendriky anao. Faly miarahaba anao dia miarahaba anareo jiaby mpagnaraka ny fandaharagna manono ny fiadanan'ny Tompo amintsika jiaby. Bon, za nikaiky anao Nora fa maromaro zay raha tiako anontaniana anao zegny. Maro hitako anareo agnatin'ny cas zegny, surtout anareo mpihira, fa anao zegny tatrako zao ty zegny, tsy hoe tsy fagnajako anao e, nikahiko anao io, fa fôtony par rapport amin'ny koragna andeha ataoko eto, tsao zegny misy olo choqué hoe amin'ny question poseko aminao zegny, fa za te hahay ny marigny zegny mahatonga za nikaiky anao. Ya. Hoe Nora, ino ma raha nandalo zegny taminao zegny teo zegny anao tao nihira nanomboka nalaza, tegna nalaza hoe même za zegny tambola hely za fa nahazoana anao hoe anao nihira nalaza, fa taty afara amizay za naharegny rumeur fa Nora zegny nivadiky nambelany zegny hiranany jiaby igny, nambelany fiaignananandreo taloha igny de niova nivavaka zegny, ino ma le raha nandalo zegny? Ya. Misaotra betsaka anao nametraka fagnontaniagna zay. Le izy zany tsy hoe ino na ino raha nandalo fa amin'ny fiaignana baka tsy maintsy mandalo raha marobe. Tsy fiaignana zany fiaignanantsika olombelogno izy koa tsy mandalo raha maro isan-karazany amin'ny fiaignana ambonin'ny tany ty. Tegna marobe zegny le lalagna nandalovagna, le expérience efa hita moa za zegny efa novolagninao teo hoe Zegny nahaizan'olo za hoe nihira Nora, nagnano hira profane, nagnano baligny, nagnano soirée, concert, hira profane jiaby regny de ta après moa zegny za niôva nagnano évangélique. Donc azavaiko le izy. Za ty zegny, za malôha voalohany ampanetren-tegna ivolagnako aminareo fa za zanak'olo kristiana. Donc za zegny efa taiza tamin'ny fomba chrétien. Rango za mbala hely, rango za mbola tankibon'ny mamako tagny, za efa kristiana zegny zay satria ray aman-dreniko, dadilahiko pasteur, de voataiza zegny za, mbola kely za ty fa chorale, de i moa zany hainao nandalo fahatanoragna jiaby olo jiaby de voasarisariky ny namagna t'après de ah ndao tsika andeha hanao studio, mandeha magnanognano hiran'olo amin'ny studio regny, De après amin'izay moa zegny, ah aleo feky antsika aty hagnano hanangana groupe e, niaraka nihira tamin'i zandry Kaja igny tamin'izany fotoagna. De nagnano hira raiky igny de teo moa zany ny tariky za nandeha tafirogno tagnatin'le raha. Fô le izy tegna hoe tsy nampagnino za, tsy nanignenako satria nahitako expérience maro be tamin'ny fiainagna zegny, tegna tsy nanignenako le nagnanaovako raha jiaby regny, satria amin'ny fiainagna koa zany ilaigny mamantatra hoe manakôry moa le ato, manakôry koa nefany izy koa miala ato dia mifindra ato, ilaigny zany mamantatra raha magnandregny amin'ny fiainagna, amin'ny fiainagna koa tsy tegna hoe tsy fiainagna zany ianao Izy koa tsy mahita raha marobe na olagna io na ino na ino, zay zany le fiainagna e! Tsy maintsy mandalo raha marobe fa izy hoy za te hoe tsy nanignenako satria nahitako expérience, za tsy mivolagna hoe ratsy le izy, ya tsy ratsy anie ny eto amizao tontolo izao tegna tsara fa io zany antsika olombelogno safidy, samy managna safidy, Zagnahary koa moa zegny magname safidy malalaka mampahita antsika hoe ohatr'izao le fiainagna e, bon karakôry hanompo an'Andriamanitra sa handeha ato. De za manokagna moa zagny rehefa nandalo tagnatin'le raha de tegna hoe tsapako hoe ah. Aleo za hiverigny satria za moa zany efa araka an'ilay volaniko teo fa voataiza tamin'ny fomba kristiana. Anao voataiza tao zay, dikan'izay zegny fa volagnanao zay tamin'ny fotoagnany anao zegny nidriky tagnatin'ny le nampanorahanao taloha igny zegny, dikan'izegny zegny anao tam'izay tafiboaka hely hoe zegny, tafiboaka zegny anao fa ya navoantsory. Ya, navoantsorin'le navoantsorin'ny namagna. Setoany na namagna zay na demony tany, tsy haiko volagnana izy edy e, navoantsory zegny anao bôkô amizay zegny teo fô amizay zegny tonga saigny koa anao zay fa tsy agny lalagna aty, dikan'izay volagninao fa tsy anignenanao le izy, volagninao fa anao tsy mivolagna le izy ratsy ke nagnino tsy tohizagna fomba azy nefa izy raha tianay koa zegny. Ya, zay tianareo le raha fa zay zany le safidiko, le Zay zao mbola nanao karaha io fo zegny. Anareo koa manana safidy anie e, manana safidy fa zay koa anareo. Anao raha natao, anao nagnano raha tianay ke raha tianay basy nagnino tsy nitohizanao basy sa zay tsy tianao? Anareo tiako, ke le raha ataoko zay moa zegny tsy tianareo. Non, za tsy mivolagna tsy tia fa tsy araka le nieritreretinay zegny le tsy araka le fa nizarinao zay zegny azonao zay fa nizarinao hoe fa hoe mahatsiaro sambatra eky zaho zegny manana anao tamin'ny hira igny e, zay fa nizarinao tamizigny. Ke nagnino amizay zay zao ty zegny zay fa tafidriky zay nialanao amizegny zegny anao nandeha nagnaraka lalagna hafa. Za tsy niala fôtony na évangélique raha ataoko mbola mihira fogna zegny fa zany hoe zany ny toniny donc de le fihetsika agnatiny niôva hely satria évangélisation le raha ataoko, fitoriagna zany, donc vao maika tsara zegny aminahy manokagna. Voalohany, Zagnahary nagname talenta io atsika jiaby samby tian-Jagnahary, samby namezany talenta tsiraikiraiky olombelogno jiaby, de nenahy moa zany efa hitantsika hoe namezan-Jagnahary talenta mihira za ary tegna hoe isaorako azy hatrizay nanaovako hira évangélique zay, de za fô mamorogno hirako. Mafy mamorogno izy. Mamorogno hirako, ya, tegna tsapako hoe namen'Andriamanitra talenta, donc zany rariny sy hitsiny loatra izy koa hoe talenta namezany za entiko hideragna izy, agnamezako voninahitra izy karaha zay zegny. Zay fa tsisy nora aiky zay. Misy zay tsy agnatin'ny nora nareo. Fivavahagna bôka zay tsisy nora aiky zay. Misy nora nora. Azondro agny. Aha, afaka mitandregny hirako anareo satria hirako ao tegna hoe misy hafatra tsara be, na hoe magnano évangélique za, misy tandrify ho antsika jiaby, indrindra ny tononkira, ny parole ny hirako ao mahafinaritra be, donc anao donc asa tsy haiko na mbola mety tsy nitandregny tsara fô fa za ndraiky hitandrignesagna anao avake. Tandrignesako tsara fa ya, tandrignesako tsara fa ny zao ty fo zegny isaka zao za mbo mitandregny rô taloha igny fa hitandrignesako rô magnaraka zao ty izy, fa magnaraka azy amizay zegny anao to mivolagna fa dadilahinao volagninao fa pasteur. Pasteur, ya, olobenao jiaby zegny nivavaka, ke raha anontaniako anao zegny hoe za zao koa zegny zafiny moasy zay, za zafiny moasy, ya, dadilahiko moasy, olobeko jiaby manompo vodiny kakazo zegny, ya, ke zay zegny karaha ataony anao tompoko vola dadilahiko pasteur volagninao, ya, de normal zegny anareo zegny magnaraka christianisme fo zegny, ke ry olobeko koa zegny zao ty zegny moasy, dadilahiko moasy, ry olobeko sasany misy kananoro, misy tromba sasany, de karakory amizay zegny za tokony hoe miova, tokony miova magnaraka lalagna moasy igny koa zay za sa karakory zegny? Karaha ataonao boka zegny anao volagninao fa nagnaraka le lalagnandreo zay anao, ke karaha ataoko za zao ty zegny fôtony boka raha volagniko zay zegny mifanohitra amle raha volagninao zay zegny. Ya, aminahy zegny fahitako izy io, fiainagna io zany safidy. Zagnahary oza teo magname safidy malalaka ho an'olo jiaby ambonin'ny tany eto zany, misy tsara ndraiky ratsy. Matoa zany izy io nataon-Jagnahary hoe misy tsara, tsy haintsika zany hoe anakory mahatsapantsika le zavatra tsara izy koa tsisy ny raha ratsy, manankory mahatsapantsika hoe mahiziky andra izy koa tsisy ny mazava. Amin'ny fiainana zany misy tsara, misy ratsy, fa io safidy oza, safidy ny fiainana. Zagnahary magname safidy malalaka ho an'olo jiaby io, tsy antery. Za tsy mivolagna hoe aa anao tsy magnaraka raha ataonay anao very. Voalohany maloha za tsy tsara, za tegna hoe tsy tsara, na ino finoagnanao, na ino raha itomponao, na agnaraka finoagnan'ino anao, tsy anjarako no hitsara, tsy anjarantsika olombelogno mihitsy zany ny tsara, fa anjaran-Jagnahary ny fitsaragna, an'Andriamanitra irery ihany zany ny fitsaragna. Tsy azoko atao mihitsy hoe aa zegny anao ka zao ny anareo finoagnanareo, tsy anjarako. igny, fa ndra haiko Zagnahary misy hagnaraka anazy anao tsara, hanompo azy anao tsara, tsy hanompo azy anao tsara, fa za manokagna nisafidy fiainagna, nisafidy agnara-dia an'i Jesoa za, satria io moa zany le efa nitaizagna za le izy teo. Za tsy mivolagna hoe ee anao tsy nagnaraka raha nataon'ny dadilanao, ohatra hoe zay anao te manompo voadiny kakazo etoeto, tsy haiko. Safidy zegny e, safidy, anjaranao misafidy, anao zegny mahita aketo zegny amy tany amy monde iaignantsika zao zany, maro karazany be le fivavahagna, isan-karazany, samby amy raha tompony olo jiaby, fa io zany soanao fô zegny, fa ampahitan-Jagnahary antsika raha jiaby ambonin'ny tany eto, bon zao misy Andriamanitra zany e, anjaranao izy koa hanompo azy anao, fa aminahy manokagna izy tegna hoe tsara, tsisy raha tsaratsara an'Andriamanitra zany amboniny amy fiainagna zany, tsisy tsaratsara an'Andriamanitra, de aleoko fogna zegny manompo azy, ary tegna hoe mitaogno mihitsy za, fa io zegny soa e. Karaha volaniko aminao io, karaha ataon'izay zao ty hoe anao mitaogno volagninao, même agnatin'ny fivavahanao zao misy hoe mivolagna hoe fa aty zay lalana famarignana koa. Ya, agnatin'ny Baiboly ao mihitsy misy mivolagna. Ke zay zegny manompo raha tompoenay io zegny zay, mba zay ke zay agnatin'ny hoe loso amy lalana diso zay koa zay agny zay lalana famarignana zay atsika boka atsika zao tsy nisy tambadiky fahafatesana ataontsika zao, atsika koa mbola velogno e, tsy nisy nahita hoe ino raha io ambadika ao zay, ya ao zay anareo agnatin'ny Baiboly amizay mivolagna fa ao zay aty zay lalana famarignana, aty zay lalana hoe tokony aregna, ke au moment zegny anareo zegny na anao zao ty karaha ataonanao zao mahita hoe fa maro zao artiste namanao zegny tsy magnaraka lalana io, tsy magnaraka fivavagnanao io, ya ke ino zay raha tokony ataonao rô? Aminahy malôha, za malôha tsy mivoagna amin'ny soratra masina e, anao mivolagna teo hoe ya. Nenahy zany ny raha haiko volagniny, za en tant que za kristiana dia za mijoro kristiana mpanara-dia an'i Jesoa Kristy zany, satria agnaty Baiboly ao misy mivolagna hoe za ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsisy afaka mankany amin'ny Ray fa tsy amin'ny alalako ihany, hozy izy Jesoa. Dia zay zany. Baiboly moa izy mivolagna zegny? Agnatin'ny Baiboly izy mivolagna zegny. Tsy magnaraka ino volagninao teo igny? Tsy magnaraka araiky voalohany anao nivolagna teo igny zegny, tsy magnaraka raha volagnin'ny Baiboly, tsy zay vao anao? Non, za au contraire, za zegny nenahy ny fiainako zany dia ao amin'ny soratra masina, satria en tant que za chrétien ou za kristiana dia za miaigny amin'ny soratra masina, satria za mpanara-dia an'i Jesoa Kristy, igny ny ijoroanay, igny ny fototra ijoroanay, Jesoa Kristy fogna. Dia izy koa moa zany nivolagna hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsisy afaka mankany amin'ny Ray raha tsy amin'ny alalako ihany, hozy izy Jesoa. Dia zay zany ny fototra anay, za moa zany FJKM, fa za tsy magnavakavaka hoe na ino finoagna misy anao, io zany fisafidy e, ampahitan'Andriamanitra antsika olombelogno jiaby hoe zao ny zava-misy, zao ny fiainana rehefa miaraka amin'Andriamanitra, zao kosa ny fiainana rehefa tsy miaraka amin'Andriamanitra. Dia za zany nahita zay fa marobe zany le raha hitako, dia aleo zany safidy anara-dia an'i Jesoa. Dia izy koa moa zegny nagname talenta, dia aleo ny talenta zay namezany za hiderako azy, tsara zany, tsara hirako, fa mba miangavy anare za mba hitandregny hely, tsy de hoe mifankaizana i raha nataoko taloha, za tsy mivolagna hoe ratsy, tegna tsaratsara koa ny amin'izao tontolo izao e, fa nampiova za zany tsapako hoe misy farany ny eto, ny tegna misy farany. Anao zegny na malaza be manankory, misy farany, na manambola be manankory, misy fetrany, fa ny ao amin'ny Jesoa ihany ny tsisy farany. Izy koa moa zegny magname fiainana mandrakizay zegny, dia zay nahatonga anahy aleo za hisafidy fiainana hanara-dia an'i Jesoa, anao hira évangélique hidera izy, satria izy koa moa nagname an'le talenta, dia teo nahatonga anahy hoe aleo hiroso lalindaliny amin'ny. Avy eo amizay magnaraka azy. Za tsy mivolagna anareo hoe avery na ohatr'izegny. Ke zay boka le raha zegny raha tiako mila volagninao aminakahy hoe fa karakory tsara zay zay aty e, zay aty karakory tsara, fôtony zegny hoe anao karaha fa hitako manana assurance be zegny anao zegny amin'ny fivadianao io zegny hoe fa ato izy, ato izy, ke za hoe comme si zareo somary karaha miasa loha hoe fa karakory tsara zay aty, azonao ya. En plus n'izay zegny hoe za sûr tsara mbola misy zao ty promotion anao tagny zegny mbô agnatin'ny fisomagna la vie angôvo jiaby zao ty, ya ke rô igny zao ty hoe o iroany Zagnahary agny miteteky agny zao ty zegny tsy maintsy omey, tsy a. Ya, za tsy hivolagna zegny e, satria Ianao tsy mitsara. Za tsy mitsara ho za. Za tsy mitsara olo fa olo atsika ty samy mbola ho tsaraigny aby jiaby, fa io zany le famonjiagna zany, hitanao atsika olombelogno jiaby io Zagnahary nagnano atsika io le famonjiagna. Zay managnino hoe zay mila vonjegna? Satria tsy tian-Jagnahary ho very baka. Azonao? Tandrignesa za hivolagna. Ny famonjiagna zagny dia natao ho an'olo jiaby. Antsika io jiaby zegny samby zanaka Zagnahary. Ary samby tiany, samby zanany. Zagnahary Babantsika. Tsy voatery hoe zay kristiana fa na zôvy na zôvy ary amin-Jagnahary olo jiaby mitovy. Na mainty, na fotsy na makoa na managna na tsy managna, même président de la république fijerin'Andriamanitra amin'olo jiaby mitovy olo jiaby, mitovy olo jiaby amin-Jagnahary, karaha ohatra ianao amin'ny papanao an, antsika zao amin'ny ray aman-drenintsika, anareo kibo araiky, tsy samby tian'ny ray aman-dreninareo? Fa le izy tiany eto amizay zegny, exemple boka karaha volagninao fa izy io ty zegny Zagnahary zay papantsika. Ya, izy babantsika. En tant que maha olombelogno antsika zegny. Bon, nefa misy natao niteraka, or izy fo mi-conditionner raha zegny hoe misy boaka akagny ataony tsisy vity, misy magnangy teraka ny boaka akagny ataony tsy miteraka, nefa zegny raha tsara ilain'olo ambonin'ny tany eto. Ya, misy niteraka boaka akagny direct ataony hoe masikiny tsisy vôla. Eo fo nefa hoe anao mivolagna fa mitovy amin'ny hoe amin'ny sens karakory zay le fitovizana eto, sens karakory zay? Fôtony izy koa bôka mitovy zegny, olo jiaby zay tokony samy mahavoavidy iPhone, olo jiaby zay samy tokony mahavoavidy, samy amin'regny le fitoviana eto zegny. Tsy karaha zegny le fomba fijery zany, karaha ohatra par exemple fogna zegny, ohatra ray aman-drenintsika, misy ohatra ray aman-drenintsika zao a tsy kiniany anie le niteraka zaza sembagna e, misy antsika zao tonga ambony tany aketo, tsy kiniantsika koa tonga aketo atsika hijaly an, fa io zany a matoa izy misy amin'ny fiainagnantsika dia efa zay zany le destin, zay zany le lahatra zany, matoa raha jiaby tsisy raha tongatonga ho azy amin'ny fiainana. Ohatra misy anao mivolagna teo ah karakory olo jiaby ty samby te voavanga iPhone, olo jiaby ty marigny, olo jiaby ty samy mba hoe te ho hanan-draha, te ho tsara, fô matoa zany atsika nampandalovin-Jagnahary ndraindraiky atsika mandalo difficulté hely amin'ny fiainana ambonin'ny tany zegny, tsisy raha parfait, tsisy olo tonga lafatra ary tsisy raha hoe nahafa-po zegny, inona fa milliardaire zegny fijeriko manokagna, fa olombelogno zany jamais afa-po na fa ino raha mandalo ake na ino raha tanjagnary amin'ny fiainagnanao, tsisy. Fa fomba fijeriko manokagna, ohatra anao te nivolagna ah magnino zegny nataony kilemaigny, anjarany zegny, tegna hoe anjaran'Andriamanitra igny, fa izy io na kilemaigny, ohatra aminareo kibo araiky, ohatra sagnatria ny vava, ohatra misy amin'olo kibo araiky ray aman-dreny zany nisy niteraka kilemaigny fa i tiany fogna, karaha zegny zegny le raha tiako atongavana hoe fomba fijerin'Zagnahary amin'olo tiany, na ratsy izy igny na ino antsany ologno igny, tiany fogna izy igny. Ary magnano zegny koa amin'ny ray aman-drenintsika, ohatra ndra hoe miteraka zaza sampogno izy koa eo izy igny tiany fogna izy igny, mitovy satria samby zanany. Zany ndraiky karaha ataony hoe tiagna volagninao izy io ma tiagna, fa sa le ray aman-dreny iny tsisy safidy am'le izy fa nifatiova, tsisy safidy hoe andeha riako aia masy ty? Non, i ndraiky tsy zany, fa io raha jiaby tsy zegny ndraiky fahitako azy, fa io zegny raha jiaby misy antony aby, tsisy raha tongatonga ho azy. Agnazavako izy zegny e, aminahy manokagna, za zao tegna nieritreritra zany, za zany efa marobe le lalagna nandalovako, efa marobe zany ny raha hitako tamin'ny fiainako zany, de za moa te nivolagna hoe ah za efa tary de raha tsy nanignenako izy regny, satria aho zany nahitako expérience marobe amin'ny fiainana zany. Tsy fiainana fiainagnanao izy koa tsy mandalo ndraiky raha sarotro be, zay ny atao hoe fiainana. Karakory moa ahaizanao hoe mandresy anao izy koa tsy miady? Tsisy olo resy tsy miady, tsy maintsy miady ianao vao mandresy. Karakory moa ahitantsika hoe ah misy foagna ny mazava zegny izy koa tsy ndraiky maiziky andra? Tsy maintsy mandalo maiziky malôha zay vao mazava. Karakory moa ahitantsika misy raha tsara zegny koa tsy ndraiky misy raha ratsy? Tsy maintsy misy foagna ny raha ratsy zay vao mandalo raha tsara. Magnanjany zany amin'ny fiainana, fomba fijerena manokagna zegny, fa io misy antony raha jiaby, tsy hoe tsika tsy tiany Zagnahary, tiany, tegna tiany atsika, ampandaloviny raha marobe baiky ahitantsika a agny un jour agny kay misy marigny Zagnahary ah za zay zalambala nagnanjay amin'ny fiainana zany, misy fogna raha karaha zegny, satria io tsy maintsy mandalo. Misy amin'ny fiainana, misy ologno tegna le navy nijaly be regny e, fô izy tsy kivy, de mifonce izy, mifonce izy, après agny avy aminjay izy lasa mpagnefoefo be le olo, lasa tegna hoe milamigny fiainagnanazy eo aminjay izy vao tonga saigna ah misaotra Zagnahary amin'ny marigny. Fa tsika ndraiky tsy miandry zany, ohatra hitako za manokagna tsy miambigny zegny, fa izy koa antegna efa mahatsapa, indrindra amin'ny vanim-potoagna iainantsika zio ty, fiainana efa sarotro. Koa mbola tsy ho tonga saigny amizao dia efa tsy haiko tsony. Za manokagna malôha zegny nahatonga za tegna hoe nisafidy aleko za hivavaka hanompo Zagnahary satria namana mbola zegny hira vao namboarinay ao vaovao zay vôla tsy mahavidy fôfok'aigny anao na managna hariagna be manakôry, Zagnahary fô tompony teny farany dia aleo zany magnankim-po amin-Jagnahary amin'ny fiainagna jiaby satria tsisy mahay ny hamaregny. Tsisy mahay ny hamaregny na tsika ze miala avy eto sagnatria ny vava mandeha ary za haa zigny za lavo tamin'ny eto ry kaiky zegny raha nahazo zigny accidenté tampoka ôhatra raha foisy zegny de zany zany mahatonga hoe aleo mivavaka fogna miambigny fogna amin'ny fiainagna satria Zagnahary fô tompiny teny farany amin'ny fiainagna. Karaha raha volagninao teo zegny edy e, hoe izy io zegny karaha ataon'i za zao ty na ino ma hoe ke Zagnahary zao tsy mi-teste olo amze cas karaha ty, Eo fo zegny za zao ty, za mitondra fiaignananakahy karaha ty e, tampotampoka zegny aby antany ao, andatsany vola sac araiky za baka aby agnamasonakahy zegny za ndeha hivavaka, fa zay tsy maintsy hoe anao mibangoeny aretigny, accident, tragnonao nay, tsy maintsy iroany hoe mila hoe frappena amy raha negatif karaha igny fo hoe tsary mivolagna hoe bon eo fo ah za ty tamp hoe nahita business tampoka mpagnarivo za oe, za ndeha hivavaka fa masonakahy nibiagna fanampian'i Zagnahary za. Tsy maintsy hoe anao mparary iny, anao baka anao marary iny zegny janga iny anao, hay vavaka za fa fiainagna ty dangereux e, hoe soit iroa ny tragnonakahy ataony anao ataony faillite entreprise nao baka anao hipody aminany, io zay tsy maintsy baka amy raha karaha zay fo zegny andeha agnantsoritany antsika fa antsika tsy mety antsoritiny zao ty, ah amezako andeha hoe amezako vola sac araiky rô olo jiaby ry baka masondrô ry mibiagna andeha hanompo za. Fa tsy maintsy hoe vao mila frappena amin'ny haratsiagna fo zegny antsika fa tsy maintsy tsy antsika zegny tsy mety hoe ataony amin'ny hatsaragna zay le raha hoe i. Non, tsy voatery. Za boka mbola tsy nahita isaka eto hoe fa olo nahazo milliard direct hoe nibiagna masonany zany nivavaka. Za mbo tsy nahita zegny fa le nan'olo nivangoeny aretigny cancer tsy haiko navoa accident ary fo zegny eo fo mitodika amy Zagnahary fa olo mahazo milliard na ireo tsy mitodika amy Zagnahary anagnino. Io ndraiky tsy haintsika ka zay le hoe safidy zegny anjarany ary amin'ny baiboly aka misy misaotra sarotra ho mpanan-karena hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mbola mora amin'ny rameva hiditra amin'ny vodin'ny mpanjaitra toy izay hidiran'ny mpanan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Karaha zegny. Io ndraiky safidy. Fa azy io zegny aminahy manokagna matetiky ndraiky ny raha tegna marigny raha volagninao zegny hoe olo zegny fa miandry voan'ny raha mafy be ohatra hoe marary, misy problème mafy, accident, ndra maro fo eka e mafy, samby amy raha mahazo azy olo jiaby, zay zegny vao mahatsiaro mitodiky amin-Jagnahary, fô tsy tokony hiandry zegny nefany izy io ndraiky misy arakaraka ny ologno, zay zegny hoe olo samby amy lôhanazy, samby amy fomba fisaignany, samby amy fomba fijeriny, de arakaraka ny ologno zegny igny, fô matetiky ndraiky raha misy tegna hoe misy marigny amizao, olo efa tegna hoe marary mafy izy, tratran'ny problème mafy izy, zay izy vao mahatsiaro hitodika amin-Jagnahary, nefany eto za mivôlagna aza miandry kapoko, aza miandry le raha karaha zegny, aza miandry efa nafo voadona mafy. Ny fitiavagna anany fo zay raha jiaby. Ia, aza miandry voadona mafy fô aleo diany izy io anao mbola tsisy raha magnino, mametraka fiaignana amin-Jagnahary fô tsisy raha tsaratsara an'izany. Karaha ataony koragnantsika zay, za miambigny Zagnahary magnamiaza milliard za vao magnatogno izay. Io ndraiky anao fogna e, anao fogna igny zay le hoe choix izy ty magname safidy malalaka izy, zay tsy manery hoe ah ndao tsika tsy maintsy hivavaka tsika fô magnambara fogna zegny ny azonay atao hoe ah Zagnahary misy e, tsika tsisy mahay ny hamaregna e, Jesosy fô afaka mamonjy antsika magname antsika fiaignana mandrakizay zegny e, de anjaran'ny tsiraikiraiky aminjaiky na hagnaraka na tsy hagnaraka choix zegny io, safidy nen'olombelogno ary tsy za mivolagna zegny fa io Zagnahary magname safidy malalaka antsika na hanompo azy antsika na tsy hanompo azy, ze atantsika antsika olombelogno baka tiany antsika de amezany safidy malalaka antsika. Bon, izy koa zay tiany marigny antsika, anao nivavaka za tsy nivavaka. Avy amizay zegny fotoagna avy zegny fotoagna tokony ahaizantsika roe ny marigny amizay. Izy koa boka fitiavana antsika zegny na za zao koa zay zanakanao, na za ratsy karakory, za tsy arianao zegny. Anao tsy ariako koa zanako, karaha zegny. Ke koa Zagnahary zao tokoa koa navy zay fotoa koa navy ny marigny zegny amintsika roe zao ty zegny anao fa agnatiny za tsy agnatiny zegny. Hoe za ndeha ataonao akory? Za mitovy fo zay traitement mahazo antsika sa? Non, i ndraiky baka tegna tsy possible hitovy kosa e. Ka ia le fitiavana moment zegny amizay? Tegna tsy possible hitovy ary io an. Anao zegny, izy koa tianao anao, mila mifankazatra aminazy. Tsy possible baka zegny ohatra hoe atanao izy ke amin'ologno, ohatra hoe ataontsika amin'ologno na amin'ny anare samby an-tragno aka fogna. Tsy possible mihitsy zegny ohatra hoe misy zegny, ohatra hoe amin'olo kibo araiky, misy zao akaikikaiky papany, misy akaikikaiky mamany. Arakaraka fagnataognanao izy, arakaraka ny anao miattaché aminazy, arakaraka fikoragnanao aminazy, arakaraka anao mifréquenté aminazy, igny zegny mampafana le fitiavany anao. Tsy mitovy baka zegny avake na amin'ny an-tragno samby an-tragno, fa tsy mitovy izy koa anao mifankazatra aminazy kokoa zegny, possible anao indraindraiky ara misy ologno tegna hoe misy olo mivavaka fô amin'izany fotoagna zany ozy izy: "Zagnahary, kofa avy za tsy haiko aby anare reo." Izy misy tsy hainy aby satria arakaraka fankazaranao aminazy, arakaraka anao mivavaka aminazy, mikoragna aminazy. Legnany magnatony izy fo zay hainy izy. Fa igny ndraiky tsy anjarako za tsy mitsara, fa anjaranazy fogna zegny, anjaran-dragnahary igny, fô olo jiaby zegny samby mijinjany le raha nataony. Ah, za aloha matahotro izy ary tegna magnaja izy zaha, ia, karaha zegny, satria izy ny antony fiainako. Ke izy tsisy moyen afahana magnatognatony izy koa tsy fa tsy fivavahana io fo. Efa io za raiky moyen hafa fa tsisy. Tsisy eky, tsisy eky, efa mivavaka fogna anao, efa io moyen ikoragnesanao aminazy. Mila connecté fogna anao, karaha anao miconnecte, mila connecté fogna anao. Fa karaha ataoko za ndraiky boka hoe za mi plan-nakahy zay, za mila hagnano raha tsara fo amin'ny fiaignananakahy, fa za tsy hidriky amin'ny fivavahana io zay, fa hoe za tsy hamono olo, za tsy hangalatra vadin'olo, za tsy hikatramo olo, fa za zay hitondra fiaignananakahy zegny mahitsy fo, hoe tsy haiko asa mahitsy aminakahy zegny, tsy haiko aminakahy zay mahitsy hoe za koa misy za magnampy olo, za magnampy, fa za zegny tsy andivavaka, za tsy andivavaka, fôtony zay le araka réalité hitako agnatin'ny fivavahana io zegny karaha sous forme hoe surtout hoe artiste zao ty hitako agnatin'ny raha zegny, misy artiste sasany magnano faux pas zegny, rô zegny mijoboko agnatin'ny fivavahana ao zegny, karaha ataoko fiarovan-tegna andesindreo miaro tegnandreo zay raha io, rô koa zay fa paripare fiaignanandreo, ialandreo rô fody fiaignanandreo taloha azonao, karaha hitako mankadala zay aty amizay zegny le raha zegny. Karaha hitako fankadalagna olo, tsy haiko asa nagnano hadisovagna io rô zegny mandeha mijoboko, mandeha mody misitrisitrika ambadiky fivavahana ao rô, midôko ao tseniky mandeha hoe ato tseniky zay hoe magnasary hoe any e raha ihany koa nivavaka niavany vavaka be ao e, donc nahitany marigny izy kofa amizay fa metimety fiaignana igny mipody amy fiaignana taloha zay amizay, karaha tsy tiako agnatin'izao, fôtony za zay tsy tiako avandivandesina amy raha karaha io zay ny mahatonga za zio volaniko hoe fa za zio fa tsisy nora e, zay tsisy. Ah, za mbola velogno eto, za ataonao tsisy nora. Ya, zay zao tsisy, anao nazondrô ke, anao nazondrô. Za mbola eto fô za. Ya, tsy hoe anao lôso edy e, tsy hoe anao tsy anao lôso raha tiako volagniny renabavy, fa ya, zay anao nazondrô nantsoritindrô agny anao de zay tsisy. Za mbola eto fa za mbola tegna hoe vognona agname ny kanto, ny tsara indrindra, tsaratsara an'le efa nataoko taloha regny ho an'ny mpankafy za, ary tegna isaorako zegny le olo mbola mankafy za hatramizay ka hatramizao, satria maromaro raha partageko agnatin'ny Facebook, amin'ny réseaux sociaux ao. Za zao misy hirako vaovao zay vao nalefalefako kely ao tapatapany, fa magnomagna clipnazy za tsy ho ela, fa tegna hitako hoe maro be, tegna mbola maro be anareo ao mankafy, isaoragna be dia be. Tamin'ny fiaignananao zay, karakory fa fomba fahitavanao fiaignana jeune zao ty zay? Ankapobeny zegny. Amin'ny ankapobeny zegny. Fahitavanao fiaignana jeune karakory? Ya, io zany arakaraka fitaizan-dray aman-dreny ao, fa za zegny mahita somary mivoana zany e, somary tegna hoe tsy haiko asa na hoe libre loatra le zaza amizao, tsy haiko asa na le hoe vokatra an'le resaka Facebook marobe, le raha hita agnatin'ny réseaux sociaux ao zany, tegna hitako tsy karaha zay taloha. Taloha zegny zay mbola tsisy Facebook io, tsisy resaka connexion, na télé zany mbola tsisy taloha, mahalagna beky mizaha télé mbola le noir et blanc regny, fa amizao zegny efa lasa andesin'le fivoaran-draha maro be. Trop amizao zegny lasa tegna hitako hoe mirona amy tsy izy le zaza, indrindra io resaka réseaux sociaux, indrindra resaka anatin'ny Facebook ao io. Tegna hitako hoe simba zany le zaza amizao amin'ny ankapobeny, raha ny fomba fijeriko par rapport amizay taloha zany. Le zaza taloha, fa zaza amizao zany lasa tegna hoe mampalahelo. Tsy haiko hoe vokatra an'le raha tsy manjary maro hitany zaza, de lasa mianamianatra fatany eo koa moa zany le ray aman-dreny. Le fiainana moa zany hitako hoe mafy ndraindraiky antsika ray aman-dreny, variagna, de tsy tafara-maso le zanakatsika, na ny fianarany le raha atao, na le fitondran-tegnan'le zaza, de lasa mirona amy tsy izy le zaza amizao. Eritreretinao misy zaza kely any amizao mitsindrona rôrô, zava-mahadomelina, misotro toaka, zazakely efa hitanao mitsangatsangana amy sisin-dalana. Fianarana tsisy raha manjary, raha mamoafady efa tsy volagniny. Tegna hoe ratsy e, tegna hoe le fiainan'ny tanora amizao zany mila mitandrina, satria tena hitako hoe potika mihitsiny zany no avin'ny tanora amizao raha ohatra ka tsy mitandrina, nefa izy io afaka ialagna ndraiky, afaka ialagna tsara. De za zany tegna hoe miteny aminareo tanora, indrindra antsika zao zany amy fiainana efa tegna hoe mivoatra antsika amizao, amy resaka Facebook sy ny tariny, TikTok, marobe raha hitantsika ao, mba le raha tsara no raisiny, le lesony tsara. De miteny amintsika mpanakanto koa zany, indrindra antsika artiste, mba manaova fitaratra antsika, satria atsika reto no alain'ireo zandry zanatsika reto tahaka, na amy fihetsika zany na amin'ny fitondran-tegnantsika zany. Tokony ho modely foagna zany tsika, ho modely tsara, satria zay zavatra ataontsika hitandreo de alainjare tahaka, na fisikinana io, na terme, na fomba firesaka antsika alainjare tahaka. De ho anareo zandry, marobe le zavatra hitantsika agnatin'ny réseaux sociaux sy ny tary, indrindra amin'ny Facebook, de mba zavatra tsara ny atao io. Masontsika io manko lefaka la adaladala masontsika io atsika, le raha tsy metimety regny mihitsy zany regny ny tegna tiantsika zahavana, nefa maro be, indrindra ho an'ny zaza tsy ampy taogno amizao, tsy tokony mbola hitazony telefôna mihitsy, satria mbola tsy zakany saignin-jare mahita, nefa tsy voafehy le raha hita agnatin'ny réseaux sociaux, agnatin'ny Facebook maro isan-karazany, de lasa mamotika le zaza amizao. Tegna mampalahelo e le zaza amizao. Hitako fa tegna hoe tsisy distraction, tsy mba misy hoe fialamboly ankoatran'io mijery internet, jeu sy ny tariny, nefa ao tegna misy raha tsy manjary, fô tsy hoe jiaby. Misy koa nefa ny raha mba hoe azo alain-tahaka, misy lesony mba tsara iainan'ny zaza. Fô zay zany amin'ny mahazaza zaza curieux zay zareo, curieuse, de zay raha mbola tsy tokony takatakatra anjare igny, na le raha sitrisitrika igny zegny, igny ny tegna maha curieux zare, de hitanjare izy igny, de alainjare tahaka, nefa mamotika, manimba an'le zaza. Zay zany fahitako le zaza amizao. Izy hoe igny edy jeune edy e, ke karakory koa zay fahitavanao magnangy zegny zao ty amin'ny époque iainantsika zao ty zegny, magnangy zegny par rapport amin'ny fiarahana ndraiky vadin'olo, tout ça, ndraiky zegny e, hoe le valeur ny maha magnangy zegny, karakory fahitavanao izy par rapport amin'ny réalité jiaby zay zao ty zegny? Ya, ny vaiavy zany amizao malôha Par rapport amin'ny magnangy taloha ndraiky magnangy zao zegny. Zay bôka le efa manangy taloha zay zegny efa Karakory zegny koa zay comparena zegny, hoe anao tamin'ny taondro zao ty zegny, karakory zay fahitavanao rô zao ty par rapport amin'ny valeur maha magnangy rô, par rapport amin'le zegny ndraiky éducation jiaby, karakory fahitavanao rô zegny? Ya, zay viavy ty manko zany amizao manko zany ho zateo le fiainana efa mafy, de matetiky zany zahay efa amy fiainana zao zany efa tsy hoe miankiny amy lehilahy zany e. Le viavy taloha bakany, viavy natao an-tragno fogna, viavy zegny natao hoe fanaka malemy hikarakara tokantragno, de lehilahy mandeha miasa. Zegny ny taloha. Kofa andeha nambady viavy, de fa atao complet raha jiaby, mahazo moletry, meme raha jiaby amy loman-tegna. Machine. Ya, raha jiaby amy loman-tegna efa complet ao, de igny anjaran'ny viavy mandeha mitady vôla, le lehilahy miasa zay viavy igny, na karamanazy ndraiky tsy voaisany, fa atreky am'le viavy aminjay migérer raha jiaby. De taty afara aminjay nefany niôva le raha, tsy haiko hoe le monde iaignantsika zao mihitsy zany hitako hoe hafa e, tsy mitovy amy taloha ntsony. Taloha zegny viavy tegna hoe tsy miasa fa an-tragno, mikarakara zaza, mikarakara tokantragno, mikarakara ramose, de le ramose mandeha miasa, avy agny ramose. Ke izy io amizay magnotaniako amizay, tsy fa tsy zay zegny mission magnangy zegny naviany ambony tany eto hikarakara lehilahy. Tsy atao hoe za magnontany edy e, za magnontany zegny amin'ny maha magnangy anao zegny anontaniako zegny. Tsy misy anareo hoe andeha avy navy ambonin'ny tany eto hoe andeha hikarakara zay lehilahy, zay asanareo, zay velon-tegnanareo, raha jiaby mi-orienter fiaignananareo zegny aminay aty zegny. Izy io ndraiky marigny raha volagninazy zegny, tsy diso natao hikarakara vady ny viavy. Ny lehilahy koa karaha zegny. Izy io tsy atao mitsikilagna zegny, toheriko zegny. Isaka zao koa, ambesa boka, isaka zao koa le raha mbo tsy mitsikilagna e. Sauf le fagnanaovagna jombilo hafa, azonao? Fa izy koa zegny hoe alaintsika amy rythme normal, lehilahy anie mbo miasa fô mamelogno magnangy e, amin'ny époque-tsika zao ty. Magnangy zao koa nefa magnangy zao mihafa miasa fa vôlanà tsy hainao amezana zao vôlan'ny karama io. Azonao? Fôtony rô zao ty hoe misy magnangy miasa mivelon-tegnanà ndraiky projet-nany. Fa vôlanazy tsy ho an'ny lehilahy. Non. Arakaraka ndraiky. Après, ya, izy koa zegny amin'ny en général karaha zay zegny izy fa le vôlan'le lehilahy fo hoaniny. Arakaraka ndraiky igny fa raha aminahy manokagna zany, marigny zahay vaiavy natao hikarakara tokantragno. Zahay ny minisitry ny tokantragno zegny. De amizay zegny efa zay boka le hoe miralenta e, ny vehivavy mitovy zo amina lehilahy e, zao e. Fa amizio, izy io zegny tsy tokony hoe mba hitovy zegny e, tsy hoe zahay vaiavy fogna natao hikarakara anare lehilahy. Mba réciproque zegny le fiarahagna zegny. Ohatra hoe mikarakara mba mifampikarakara zegny e, karaha zegny. Ohatra aminahy manokagna volagninao teo hoe miasa le viavy de le vôlany tsy hita manakôry. Aminahy zegny agnatina tokantragno tsy tokony hagnanjany. Tegna tsy tokony hagnanjany, mifameno le raha satria fiainagna amizao ty zany efa hoe mafy, tegna mafy, efa tsy vitan'ny lehilahy izy raiky. Mahazegny viavy zegny amizao tonga de samby miasa zany lehilahy ndraiky viavy izy koa tiagna ho tafita ndraiky misy fivoaragna malakilaky agnatin'ny tokantragno satria eo ny zanaka, eo ny fikarakaragna maro anao mba te hivoatra amin'ny fiaignananao izy koa anao hoany ndraiky efagna tsisy raha karaha zegny fa izy koa za zao karaha ataoko zao za tegna miasa za mampiditry vôla agnatin'ny tokantragno de igny vôlako igny kosa tsy hoe hoaniko zaza raiky izy igny fa ifagnampiagna amin'ny agnatin'ny tokantragno ka misy moment ohatra hoe mba mandray anjara anao, ohatra za zao miasa, za mahita le raha tsy ampy agnatin'ny tokantragnoko, tsy voatery za hivolagna amin'ny vadiko fogna e zao za tsy ampy hoe mba misy raha ohatra hoe tian'olo rideau za, ohatra misy lafim-pandriagna tiako, anjaranay viavy bôka igny, tsy voatery hoe andeha hangataka amin'ny lehilahy fa ndraindraiky lehilahy koa amizao ty nefa tsy hay tsony e. Efa tegna hoe tsy hay tsony mihitsy ny lehilahy ty amizao ty miresaka vôla zegny agnatin'ny tokantragno ao ary zegny mahatonga zahay viavy tsisy tsaratsara ny hoe anao tegna hoe za manokana tegna hoe fierté-ko mihitsy ny hoe za tsy voatery hoe hitavandra vôla avy amina lehilahy, hitavandra vôla avy amina vady zany fô tsisy tsaratsara ohatra anao mihinagna amin'ny angôvonao zegny fa izy koa ndraiky tsara fogna ndraiky koa ohatra anao vady izy koa le tegna vady zegny mba anao mba mi-comprendre bon i vadiko ty avy avy agny anao mba ty vadiko e, ty karama, ty ataovy zao, ty ataovy zao ka arakaraka ny fahaizany tsiraikiraiky mandaminy zegny fa agnatin'ny tokantragno tsisy tokony hoe ty vôlako ty, ty vôlanahy ty, tsy mpivady manko zegny, tsy ary nisy tokantragno nagnano raha karaha zegny ary tokantragno koa fa zegny nataony de efa tokantragno tsy haiko fandehany zegny fa ny raha ny tokony ho izy na miasa le viavy na miasa le lehilahy mifanaogna agnatin'ny tokantragno, mifagnampy amin'ny raha jiaby fa tsy hoe agny anao miasa vôlanao tsy hita agny, agny ty za miasa vôlako tsy hita ty, ohatra za zao miasa misy raha hitako tsy ampy tsy voatery hiambigny lehilahy fô za, misy raha tiako igny fierté-ko mihitsy za tonga de afaka mividy izy igny raha tiako, misy raha hitako banga agnatin'ny tokantragnonay, misy moa ianareo zay viavy ty ndraiky resaka beauté-nay ty tsy voatery ndraindraiky ianareo lehilahy mahignihigny ino koa zegny e, ino koa zegny, beauté-nay ty tsy azon-draha moramora, tegna lafo, ndraindraiky tsy bôjibôjy tegna tsy bôjibôjy resaresaka beauté-nay ndraiky milamlamôdinay ty ary zahay ty nefany izy koa tsy hagnano zegny tsy ho tamagna baka lehilahy mahita viavy tsaratsara akagny zahay tsy maintsy misanjy, zahay tsy maintsy magnano belibely, zahay tsy maintsy magnano metimety zahay nefa ny anare lehilahy angatahagna izy igny ndraindraiky misy mahidy tsy magnomia nefa tsy tokony hagnanjany io vadinao io tokony karikarainao tsara izy, karikaray ataovy karaha le nahitanao izy tamin'ny voalohany. Igny anie raha volaniko e, ke nagnino basy izy hoe anareo basy mivolagna hoe anao karaha ataony anao zao ty tam'izay nahitanao tamin'ny lalana tary anao fa tsara e, anao nadio e, amin'ny fomba karaha koa amizay le rakatsika roe miaraka eo fô anao amizay fa tsy mipody madio karaha tanao tany za mbo nahitanao tary. Ya, tegna azoko onogno, tegna azoko onogno ary tegna mampalahelo. Za karaha mahitanao za taitra tamin'ny lalana tary hitako anao tsara e, za ni-attiré anao ndraiky anao dragueko antsika niaraka, ino fa anao avy agnatin'ny tokantragnonakao amizay anao fa tsy ataoko karaha igny eky nefa tsy tamin'ny vôlanakah nampadio anao tamizigny. Ya, misy aroa ny lalany, aroa ny lalany, ôhatra misy viavy zany e. Tonga agnatin'ny tokantragno ao za ty efa tonga akato za dia efa tsy miasa lôha. Tsy miasa lôha za dia efa mivoretaka be ke igny anao ndraiky saron-dôhanao jiaby ndraiky pyjamanao jusqu'à midi. Efa mahita igny baka na le vady zegny sorena. Mba hafatra na ho antsika viavy koa zegny, antsika ty na manambady na mafy asantsika, mba karakaraigny fogna vatagna mba matao metimety. Anao teny vôlagna hoe ah tsy vôlanakà nampadio anao. Ndraindraiky baka ny ya tamin'ny ray aman-dreniny tagny izy. Ndraindraiky ohatra izy tamin'izy mbola tsy nanambady anao izy nisy business hely nataony, nisy fidiram-bola hely. Indrindra moa ohatra izy mbola tamin'ny ray aman-dreniny tagny, ndraindraiky mba hoe ohatran'ny anahy zao zanako karakaraiko tsara, ataoko madio tsara fô tsy haiko manakôry aminjaiky ny fiainany avy ake andro hafagny. Fôtony ray aman-dreny en tant que hoe zanaka anao mbola didin'ny ray aman-dreninao koa sendra ny ray aman-dreny manan-katao afaka tsara mba magnano metimety ary tegna fahafinaretagna ho an'ny ray aman-dreny mahita ny zanany mba madiodio, ohatra hoe zanako zao vidianako lamba, vidianako arakaraka ny fahefako zany madio. Ndraindraiky aminjay tonga aminjay manambady akao izy na raha vitany na raha nataon'ny ray aman-dreniny azy nefany tsy vitan'ny vadiny, nefa matoa anao mangala zanak'ôlo tokony vitanao zanak'ôlo io, tokony ataonao lombolombo ny nangalanao izy tamin'ny ray aman-dreny fa tsy izy efa naty nijaly ndraiky tamin'ny ray aman-dreny tao koa mbola irabezina agnatin'ny tokantragnonao. Hafatra ho anareo lehilahy, izy koa tsy velogninao zanakan'olo, aza alaigny, aza alaigny zanakan'olo fa tsy tsara mandeha mampijaly zanakan'olo, ataovy stable tsara be situation-nao, ataovy ok tsara be fidiram-bôlanao, afa tegna hoe misy raha sira anao fa fiaignana zegny tsy tsara. Marigny le tokantragno fiafiagna, tegna hoe fiafiagna le. Ka tsy maintsy hiafy bôka hoe karaha raha volagninao zay zao ty edy e, za tsy mahay manapaka volagna anao efa hoe exemple zanao zao misy zanakanao karakarainao, za amizay zegny zanakanao tiako, za amizay zegny za zegny mbola hoe za olo nagnano départ à zéro zay tamy fiaignananakahy hoe za mbola jeune, za nagnano départ à zéro, amy fomba karakôry amizay za direct andeha tatra stade-ny le i niveau-n'ny nikarakaranao zanakanao fa nadio zanakanao mihina tsara aminao agny, nefa za amizay zegny olo vo démarre fiaignananakahy, amy fomba karakôry afahako nikarakara zanakanao fotoagna iny, sauf izy koa donc hiaraka amin'ny hiambigny za fa matoefo eky, donc tsy haiko. Non, tsy karaha zegny amy fiaignana baka za fiaignana raha jiaby ianaragna, fiaignana zegny aminahy manokagna c'est pas la peine aby anao andeha hanambady izy koa tegna hitanao hoe ah i zanak'ologno ty tsy ho veloko. C'est pas la peine anao andeha hiditra amy raha karaha zegny fa matoa anao andeha angala zanakan'olo efa tsy maintsy misy afo atokonao. Maro be tokantrano karaha zegny départ miainga amy zéro, samy miaraka mikofoko ake fa hay fô mandanjalanja ny raha tokony atao. Anao zegny matoa anao hanambady, aminahy manokagna malôha fomba fijeriko manokagna, matoa anao andeha angala zanak'olo zegny anao mba fa misy raha hely, tsy possible anao na vary fotsy kapoaka araiky na 1100 am-paosinao nefa ny anao andeha angala zanak'olo, tsy mety baka zegny izy koa aminahy manokagna. Tegna le hoe tsy mety. Zanakanao boka andeha alaigna amizay miaraka miainga eo, fa dikan'izay hoe c'est comme si zegny anao koa zegny olo tsisy, anao koa zegny lehilahy tsisy raha, anao tsy manana droit mankatia zanakan'olo. Manana droit mankatia zanakan'olo baka anao, za tsy raha mivolagna hoe tsy manana droit, fô anao zegny amy fiaignana azy ke baka anao tsy maintsy hiasa anao tsisy vôla ho avy hiraraka ambony fandriagna ake, anao tsy maintsy miasa, anao tsy maintsy mitady asa koa tsy raha fa tsy haiko e, io zegny olo samby amle toe-tsaigninazy zay nanaovagna le ôlogno samby amy lôhany, fa za manokagna za zao manana zanaka lehilahy, tsy possible mihitsy za hivolagna amy zanako ary tegna hoe tsy possible za hivolagna amy zanako hoe haiko tsara situation ny zanako mbola tsisy raha pare hoe ndefa andeha hanambady, tsy possible baka zegny. Tsy possible zegny fa io zany matoa tsika namian-janahary lôha namian'ny saigny tokony mandiniky tsara atsika zay vao mandray fanapahan-kevitra amy fiainagna. Izy koa tianagna tsara fô olombelogno tsiraikiraiky zegny tompon'andraikitra amy fiaignananazy ary tompon'andraikitra amin'ny hoavin'olo jiaby io. Donc zegny anao aloka anao andeha angala zanakan'olo farafaharatsiny anao mba fa misy hoe ah mba fa misy raha hitahitanao ary amy lômanao tegna fa tsy possible baka anao hivelogno be ke fogna anao ka tsisy asa andeha ataonao, tsy ary nisy raha karaha zegny amy fiainagna. Mazava zegny ndraiky edy e. Bon, fotoagna mandeha fa za amizay zao ty mitany anao hoe par rapport amle magnangy mila miasa zegny. Anao zao zegny misy projet-nao zegny anao zao ty zegny amy maha magnangy anao zegny. Akôry ma projet-nao, ino ino zegny le projet-nao ty zao ty zegny? Za zao Ino ino zegny raha anagnanao zegny mampandeha activité-nao zao ty zegny? Ohatra fa ataoko amy za zao mivarotra zegny ny ahaizan'olo za, ahaizan'olo maro za zao maro feky ny raha ambidiko, za zao manana produit de beauté. Resaka tarehy, fanatsaratsarana tarehy, mivarotra lotion, masque amin'ny tarehy, dia manana produit-na volo, dia za koa mivarotra volo, tissage, vrai cheveux regny, zaho mivarotra lamba, t-shirt, maro, maro feky zegny e, zegny raha ambidiko ao, maro be ny activité-ko. Donc antsika viavy mila miasa, mila miketriky fa aza miandry vola amina lehilahy zany, aza miandry toloram-potsiny. Fa nefany anareo lehilahy koa aza mijery zahay fotsiny amizao hoe mahita anay igny vadiko igny efa miasa izy igny mampidi-bola izy igny, dia tsy miraharaha aminjay nareo lehilahy, dia ambela nareo kefina zahay ty. Tsy karaha zegny le fiainana fa fiainana efa mafy, fifanampiagna le fiainana. Tohano zahay reto, anjaranareo vadinay manohana zahay fa fierté-nareo izy anareo fogna nahitan'olo zahay ty koa mavomavo, ah, vadin'ny ray ihany igny, ah, izy igny koa nagnano karaha ty, ah, izy igny lasa karaha zao e, ah, mba tsara koa vadin'ny ray ihany. Fierté-nareo fogna nefa ny mahita zahay ty, anareo vadinay fogna mahita zahay ty tsara voalohany aloha olo ahita zahay tsara, fierté-nareo zany. Donc anareo lehilahy, tohana vadinareo. Atsika viavy aza de mitavandra vola avy amin'ologno koa fô atsika zegny mila mahavidy zay raha tiantsika, zay besoin-tsika, fa tsy hiandry vola avy amin'ologno, fa tsy hiandry raha miagna fotsiny. Ary tsisy raha tsara ratsiratsiny zegny, tsy de tsara zegny le raha toloram-potsiny zany, fa anao mila mahevoko, mila miasa anao zay anao vao mahazo vola. De anareo lehilahy aza sodokany hoe ah, vadiko ty miasa, de anareo ndraiky hipetraka beke tavandra tolorana fô. Samby miasa de mifanaogna, mifagnampy igny aminjay fiainana mivoatra malakilaky karaha zegny. Ok, maro ndraiky hoe tompoko any no raha fa bon, izy ndraiky. Mahazo mivolagna fô anao. Fotoana mandeha boka fa ataoko fisaorana antsendriky anao hoe nagnekikaiky naka jiaby zegny ndraiky koragnana ny fampiresahantsika teto zegny. Fa za koa zegny mikaiky anao magnaraka zegny antsika no hikoragna zegny, misy fotoagna zegny anao mety mazoto fo ndraiky anao. Mazoto fô za koa antsôvinareo. Fa tsy magnino basy zay fa bon, tapiritsika eo tsendriky basy niniany basy fa fotoagna mandeha de isaorako anao. Ya, misaotra betsaka anareo nanasa za teto niresadresaka atsika, de isaoragna be koa anareo naharitra nitandregny zahay teto. Izy koa tsisy anareo nitandregny, zava-poagna raha ataonay teto. Misaotra betsaka anareo, mankasitraka, tahiny Tompo antsika jiaby. Ok. Tahindragnahary. Ok. Regniky volagnanao jiaby zegny mahery zaho na mbolo mafiniady iza tsy agnay satria inoako fa.